mampiavaka ny kandida maharaka Laval manana zany aloha voalohany indrindra aloha tsy manana fahatahorana mihitsy izy de finoana be izy zay zany no mampiavaka anazy a zavatra ataony zany a hatramin'izay a tena hita hoe raha hoarina amin'ny filoa rehetsarehetsa nandalo teo a izy zany ny hafa mihitsy izy rehefa mitokateny izy zany rehefa hoe miteny izy hoe ataony io de ataony io zay zany mampiavaka anazy tamin'ny androny koa zany a efa nanomboka tsy nisy tsony ny toko hoe olona matory ambany tonela fafa discipline daholo amin'izao a lasa ohatrany goragora be na toko hoe anao maloto anarinary maloto eny ara lasa tsy matahotra tsony fa tamin'ny anjon'ny data ny saina de efa manaintsika ny eritseritra hoe tsy azo atao hoe manary zavatra de matahotsany eo ambony zany hoe ina moa le oampitenenana hoe tainao mbonivadika ara tsisy maka tamin'ny andro taloha fa amin'izao fa niova mihitsy amin'izao vaninandro zao izy olona avany ambany a no miakatra ambony zay ny anankiray faromanarakarak'izay a dia ny zavatra nataony raha ohatra zao hoe ny olona manam-bola de tonga dia miazakazaka makany velany ohatra hoe manao trano ny azy any velany ny azo ny orinasa no ataony fa tsy trano be dia zay zao dia anisany hitako hoe mampiavaka azy hoe ny olona afaka ny ampivoatra ny hafa izy afaka ny hitondra mampisondrotra ny hafa mampiavaka prizo raha valomanana tsy hitao angamba zay tenenina fa raha hoe par rapport amin'ny zavatra nialany teo amin'ny pouvoir fotsiny angambany mandra-pahatonga an'izao a maso angamba mahita daholy tena enjana le izy tena enjana eto moa tsy le fanaratsy lava eto moa tsy mety zany e fa hitako fotsiny hoe afa tamin'ny andro raha valomanana zany président maraka raha valomanana zany mbola nianatra tamin'izany zao a efa mampianatra efa misy ankizy zany amin'izao zany efa niteraka fa tena eniko hoe tena enjana le izy président raha valomanana zany hoe keko za tsy miteny anjely izy a fa hita fotsiny hoe mbo otrombona mbo nitsinjony rehetra izy zany hoe mbo nankabiazan'le olona zany mbo nahitarirany daholo maro za tsy miteny anjely izy fa zay le zavatra tena nampiavaka anazy zany a izy tena akaiky ny fony malagasy rehetra izy tena hoe mandala ny hoe mahamalagasy izy zany a ao anatin'ny fihavanana tena hoe mitsinjy mahamalagasy zany izy raha misy ohatra hoe tanina malagasy a azon'ny olona dia izy no hitana hoe miaro amin'ny zavatra io dia faharoa manarak'izay a izy ny hoe tsy mitovy ny fiainana taoarinany 2009 tsy tao alohan'ny 2009 zany tena hita mihitsy ny fahasamihafana nanomboka teo zany fiainan'olona tamin'ny 2009 niakatra anakaty tena korosfana tsy mahita asa ny olona nefa ny izy ihanya no mahavita ny zavatra io manarina io nampiavaka ny filoha maraka raha valomanana zany dia teo amin'ny famoronana asa sy ireo zava-bita ny maro be teto amin'ny firenena betsaka amin'ny filoha fa izy navita betsaka toy ny masay hafa mihitsy ilay arabe namboarana zany dobla tsisy mifanena ny boulevard nosy be namotana maro tsy tambisaina zany ny zava-bitany teto amin'ny firenena ny mampiavaka ny filoha maraka raha valomanana dia izy efa zatra ny asa rehefa hita tsara mihitsy hoe ainy ho asa io ka manentana antsika rehetrarehetra mba tsy salasala hifidy a any filoha maraka raha valomanana fa izy a no hitondra ny firenena ary atafita ny firenena dia matokisa azy arotsay ny 25 bulletin numéro 25 ho an'ny indrindraindrindra ho an'ny tanora jereo ny tantara fa ira valomanana no olona tena tsara zany raha par rapport amin'ny olona rehetsarehetsa nandady teo fidio ny président maraka raha valomanana fa io ny zany lalana tokana ampampisondrotra atsika tsirairay fa dia fidio izy numéro antsika moa zany efa fantatra fa numéro 25 zay angambany fa loatsy zany tsy mle tsy asiana resaka betsaka zany fa matao tsara fotsiny ny fampilizan-kevitra de manentana antsika tsany zany fidy an'ny filoha raha valomanana 20
13 plus 12 manome 20 e manentana antsika vahoaka malagasy zany a hifidy ny président Markarafalimanana satria raha ny olona toanany vanivela no antenaintsika dia ho sahirana ny taranaka mafara mitsika efa vidy fa neny izy ireo a no tena tsinjovintsika ny an'ny tanora ny an'ny ankizy a raha pitso izay mampanantena any hoe ataoko an'izao ataoko an'izao a dia tsotra fotsiny any teniko hoe ireny izy ny teny hoe vary dimanjato a ny kilao menaka roa arivo ny litatra nefa ny zao amin'izao fotoana eninjato ny kapoaka ny vary dia manentana antsika zany malagasy a tsy hijery ny maha izy azy ny président hoe zao ny toetra na hoe zao ny inona fa hijery amin'ny zavatra vitany a sy ny zavatra eritreretiny atao fa tena ho ataony zany tanterahany ireny zavatra ny teneny ireny ary tsika koa eo anohana azy dia matoky fa hiara-hiasa amintsika manomboka eto a ka hatramin'ny zay zavatra rehetra ao atao ao asino ao arinany fahalaniana zay.